Lehibe tokoa andriamanitra ary ny heriny dia lehibe noho ny zavatra rehetra, na ary ny lanitra sy ny tany izy mba amin'izay rehetra ho aminy. Raha jerentsika izy rehetra anao riny dia tena mahagaga. Tsara avokoa izay rehetra no arian'andriamanitra sady maneho ny fahalehibiazany sy ny hatsarana ary ny heriny. Naran'ny zava-maniry rehetra araka ny karazany sy ny biby rehetra araka ny karazany Andriamanitra. Ary vovotany noho ny namorona an'Andriamanitra ny olombelona voalohany dia nasiany fofonaina mahavelona io ka tonga olombelona ary raha lehilahy nataony hoe Adama. Dia nangalany ny taona tehezan'ny Adama ary io namboary no tonga vehivavy mba ho vadin'ny Adama sy ho mpanampy azy ary Eva no nataony anarany. Noarian'Andriamanitra Adama sy Eva ka nomeny ampahany tamin'ny toetrany mba hananan'izy ireo fifandraisana akaiky aminy. Ary sambatra teo anatrehany izy ireo tao amin'ny sahatsaratarehy efa nomano azy atao hoe Edena. Tsy nisy fahafatesana, tsy nisy fahoriana. Hoy ny tompo tamin'ny Adama, azonao hinanana ny voa amin'ny hazo rehetra amin'ny saha afa-tsy tokana ihany. Raha hinananao ny voa amin'izany dia ho faty ianao. Nefa indray andro Satana lohan'ny fanahy ratsy ny taona ny Eva hihinana an'izany. Nanotazany ny voany ka dia nihinanany fa ny vadiny koa mba nihinana. Nanao izany ireo satria Satana no ninony fa tsy mba Andriamanitra. Tamin'ny fotoana io ny fifandraisan'izy ireo tamin'ny tompo dia rava. Masina manko Andriamanitra ka tsy hain'ny mpanotany hijanony eo anatrehany. Noroan'Andriamanitra Adama sy Eva tsy eo amin'ny sahan'ny Edena. Menatra mafy izy ireo satria tsy nankatohan'Andriamanitra. Vokatr' izany Adama sy Eva mba amin'ny taranany dia samy hafabaraka ary maty. Saingy Andriamanitra dehibe indra fo, tsy nihena mihitsy ny haben'ny fitiavany andraolombelona. Efa nisy rahateo ny fomba nomaniny iverenany ireo amin'ny fifandraisana aminy. Ao amin'ny soratra masina dia asehoan'Andriamanitra ny fikasany amonjy ny olona ho afaka amin'ny famaizana azy ka anaisitra ny ota makenatra sady amerina ireo amin'ny fifandraisana aminy. Misy apahan'ny fikasany nambaran'Andriamanitra tamin'ny Abrahama mpaminany. Natoky sy nanome voninahitra an'Andriamanitra Abrahama, nanome toky izy fa hitay azy ary hitahany firenena rehetra ho aminy. Nampanantina taranaka marobe ho azy izy dia tahaka ny fasika eny amoron-dranomasina sy ireo kintana eny amin'ny lanitra. Nino an'Andriamanitra Abrahama, nisain'Andriamanitra ho marina izy noho izay finoana izay ary dia noraisy no isan'ny sakaizany. Indray andro dia notsapain'Andriamanitra Abrahama raha matoky azy sy makatò ny didiny. Nasiany nentiny Abrahama ilay zanany lahy mba atao fanatitra. Fantatry Abrahama fa amin'ny alalan'io zanany io Andriamanitra dia nampanantena nome azy taranaka maro kanefa natoky sy nankatò an'Andriamanitra izy. Noho izany dia niomana izy amonin'ny zanany ho fanatitra ho an'Andriamanitra. Ary Abrahama nandray ny antsy. Nefa hoy Andriamanitra, ry Abrahama, aza maninona ny zazalahy fa fantatra fa matahotra ahy ianao sady vonona ankatoa. Ary Abrahama nahita ondry teo akaikiny, nitandro ny voasingotry ny kirihitr'ala. Dia nalainy Abrahama ilay ondry lahy nomen'Andriamanitra ka nataony fanatitra ho an'Andriamanitra hosolon'ny zanany. Ny nanomezan'Andriamanitra ondry lahy ho fanatitra ho faty hosolon'ilay zanak'i Abrahama dia fanehony tamin'ny Abrahama ny habe ny fitiavany vahoakany. Tahaka ny itiavany iray mendrika ny zanany, tetoy izany no nanambaran'Andriamanitra ny fikasany anolotra fanatitra ho faty hisolon'ny olombelona. Taloha ela be dia nambaran'Andriamanitra tamin'ny mpaminany fa anitaka olona tsy manam-pahotana izy ho faty hisolo ny taranak'i Adama sady anaisotra ny henatra mampahotany.
Io fanatitra lehibe ataony io no anokatra lalana ho an'izay mino azy hanana ny fifandraisana amin'andriamanitra mandrakizay ao amin'ny fanjakan'andriamanitra. Ny mpaminany ny antso azy hoe ny Mesia. Nolazainareo fa irahan'andriamanitra ny Mesia hamonjy ny olona sady ho mpanjakany ka anapaka azy mandrakizay amin'ny anaran'andriamanitra. Taonjato maro talohany natongavany Mesia no efa nilazanyireo mpaminany ny zavatra ataony sy ny zavatra hiantra aminy. Voalazan'ny Davida mpaminany fa ilazan'andriamanitra ny Mesia hoe zanako ianao. Ny anaram-boninahitra hoe zanak'andriamanitra no nampiasain'ireo mpaminany raha nanondro ny fifandraisana akaiky teo amin'ny Mesia sy Andriamanitra sy ny anjara asany mampamonjy sy mpanjaka azy amin'ny vahoaka rehetra eran-tany. Hoy ny mpaminany Isaia hoe hitoejaza ny virijiny ka hiteraka zazalahy. Ity zaza ity no tenin'Andriamanitra mandrakizay manambara an'Andriamanitra amin'izao tontolo izao. Voasoratry ny mpaminany koa fa ny Mesia dia hoteraka ny Betlehema ary koa hiakatra ao Jerosalema amin'ny mahampanjakany azy mitaingina boriky. Voasoratra koa fa sakaizany akaiky no hamadika azy amin'ny vola sekely telopolo. Nolazaindreo mpaminany fa hanolotra ny tenany ho fanatitra ny Mesia nefa tsangan'Andriamanitra ho velona izy amin'ny andro fahatelo. Ny mpaminany ny antso ny Mesia hoe zanak'olona sady nilaza fa ho avy amin'ny rahona eo anatrehan'Andriamanitra izy ka omen'Andriamanitra fahefana napaka mandrakizay ny vahoaka ny firenena rehetra. Roa arivo taona lasa izay nisy zaza teraka teto an-tany ary Jesosy no anarany. Raha nahita ny zavatra nataony ny olona dia nifanontany hoe izy ve ny Mesia? Moa ve mifanaraka amin'izay nambaran'ireo mpaminany momba ny Mesia ny fiainan'i Jesosy? Ny orona tsara dia mampiseho an'i Jesosy sy ny toetrany araka ny teniny sy ny asany voarakitra ao amin'ny soratra masina. Olombelona ihany milalao ny anjaran'i Jesosy eto. Tsy misy olombelona na iza na iza mahasolo azy fa natao izao sarimihetsika izao mba hahafantaran'ny olona ny fiainan'i Jesosy sy hianarany izany ary mba hahazony ny fitahiana na mpanantenain'Andriamanitra. Indro soratako aminao ry Teofila Ajaina, rehefa nalahatro tsara ireo zavatra tanteraka dia tonivintsika mba hahafantaranao izay tena marina ny amin'ny fampianarana ny raisinao. Fony Agosto Kaisara ny ampiarorany Roma ary Heroda lehibe ny mpanjakan'ny Jodia dia nirahan'Andriamanitra ny anjely Gabriely mba hamangy ny virijiny iray tao an-tanànany Nazareta ary Maria no anaran'ilay virijiny. Aza matahotra ry Maria fa efa nata fity tamin'Andriamanitra ianao hitoejaza ianao ka hiterada ary ny anarany ataonao hoe Jesosy. Ahoana anao tonga izany? Izao manko virijiny. Ny fanahy masina ho tonga ao aminao noho izany ilay masina hateraka ao dia atao hoe zanak'Andriamanitra avy indrindra ary tsy hanapataperana ny fanjakana. Ary Maria niainga ho any amin'ny tanàna iray any Jodia mba hamangy an'i Elizabeta rahavaviny izay fanotoejaza koa tamin'ny mpomba mahagaga. Elizabeta! Maria! Maria rahavavika! Nomba mpitahiana samy vehivavy ianao ary nomba mpitahiana koa ilay hateraka ao. Fa raha vao eniko ny rahaba ianao dia nipitakaravoana ny zaza tokipoko. Ny foko mankalaza ny tompo ary ny aiky miravo amin'Andriamanitra mpamonjy ahy ary hatramin'izao dia ataony taranaka rehetra hoe sambatra. Aoka ho fantatrareo eto Nazareta fa araka ny didiny Agosto Kaisara dia izy fa ny sambahoaka atao manerana ny faritanin'ny Galilia sy Jodia. Tsy maintsy mamonjy ny tanàna sy toerana fiaviany ny olona rehetra mba ho soratana avy hatrany. Ary
ary marina ka ny Betlehema Anjoudi mba ho isenany izy Josefa fofombadiny. Fa tsy nisy toerana ho azy tao Betlehema ary dia hatrany nomby tsotra iray no hoanny azo ny dirana. Ary nisy mpiandrondro tamin'izany tany izany niambina ny ondriny nandritry ny alina, ary nisy anjelin'ny tompo niseho tamin'izy ireo ka nanelatelatra nanodidina azy ny voninahitry ny tompo. Mpamonjy ny teraka ho anareo anio ao an-tanàna ny Davida dia i Kristy tompo. Dia nandefagna ireo mpiandrondry izalazaza voateraka amin'ny fihinanam-bilona. Ireo no nampiry voalohany filazantsara na ny vaovao mafaly momba ity reny virijiny sy ny fahaterahan'nympamonjy. Noho ny afakerinandro dia tonga amin'ny fotoana moran'ilay zaza ka natao hoe Jesoa no anarany, dia nentin'ny Marisy Josefa tany Jerosalema ny zaza mba hatolotra ny tompo. Ary nisy lehilahy tao an-tempoly izay marina sady mpivavaka, efa nanome toky azy ny fanahymasina fa tsy ho faty izy raha tsy efa nahita an'ilay Kristy. Simeona no anarany. Tompo, alefaso andeha ampiadanana amin'izay tompanomponao araka ny teniny ambaranao. Fa ny masoko efa nahitany famonjenao, zaza no fidin'ny tompo ity. Ny tompo anie hitay ianareo. Rehefa natotosy ny adidin-drehetra araka ny lalàny Mosesy izy ireo dia niara tany Jerosalema ka niverina ho an'ny Nazareta. Ny feny roambin'ny folo taona Jesosa dia nentin'i Josefa sy Maria ka any Jerosalema nankalaza ny fetin'ny Paska. Fa noho ny nandehody izy ireo dia nihevitra fa tafara-dalana taminy zaza kanjo nijanona tany Jesosa. Dia niverina tany an-tanàna izy ireo nitady azy. Tamin'ny andro fahatelo izy vao hitany teo an-tempoly niara-nipetraka tamin'ireo mpampianatra sy ny loholona. Mba zanak'izy ary tiany manontany toy izany. Avy any Nazareta izy, natao nefa niarano taminay, azafady amin'ny hafanampony. Talanjona avokoa izay nandre azy. Nahoana ianao hoanaka ny nanao izao taminay? Indray izany tepitepinay sy rainao nitady anao. Nahoana kosa no nitady ahy ianareo? Hay tsy mbola fantatrareo fa tsy maintsy atao amin'ny tranony raiko aho. Dia niara-nody tamin'ny tany Nazareta Jesosa ary nitombo fahendrena sy taona sady nandroso fity tamin'Andriamanitra sy ny olona. Taona fahadimy ambin'ny folo nanjakan'ny amperora Tiberio fony Ponty Pilato ny feny Jodia, Herôda ny nanjaka tany Galilia ary Ananias sy Kaiafa ny mpisorombe, dia tonga tamin'ny Jaona tany anefitra ny tenin'Andriamanitra ary lasa izy nitety amin'ny faritanina namorona ny Jôrdanina nitory ny batisa ny fibebahana ho famelan-keloka. Ialao ny toetra ratsy, meteza tao batisa dia velan'Andriamanitra ny elokareo. Araka ny voasoratra ao amin'ny bokyn'ny mpaminany Isaia, misy feo miantso mafy any anefitra hoe: aoka amboarina ny lalan'ny tompo, ataovy mahitsy ny lalan-kaleny, ny loasa rehetra tsy maintsy ho totofana, ny tendrombohitra sy havoana rehetra ahetry, ny lala miolakolaka mila ahitsy, ny mikitotona ilaina arenina,
ary ny olona rehetra ahita ny famonjen'ny tompo. Inona ary no ataonay? Eny, inona ny tompo? Ritarana menarana. Inona ny tianao ataonay? Lazao, lazao anay izay aleha. Izay manana akanjo roa aoka izy mba hanome ho an'izay tsy manana, izay manan-tsakafo mba hizara. Mpampianatro, zahay dia mpamory hetra. Inona no ataonay? Aza maka mihaotra izay asaina laina. Ary zay kosa, inona no ataonay? Aza maka zavatra olona ankerina mpitaka. Aza de manendrikendrika olona foana fa aoka ihanina amin'ny karamanareo. Lazao, ianao moa no Kristy? Izaho manao batisa amin'ny rano fa avy kosa ilay anankiray mahery lavitra noho izaho, ary tsy mendrika mahany fehikapany akory azaho. Izy no anao batisa anareo amin'ny fanahy masina sy afo, iany an-tanany ny fikiroroana na diovana tsara ny any am-pamoloana, ary anangona ny vary any an-tsokotra. Ary ny fanahy masina nidina teo ambonin'i Jesosy tahaka ny endrika voromailala. Ary nisy feo avy any an-danitra nanao hoe: ianao ny zanako, ilay malalako, ianao ny sitrako. Fony nanomboka ny asan'i Jesosy dia tokony hoe efa 30 taona. Ary noho niverina avy tany Jordanina izy dia feno fanahy masina ary nentiny fananaka ny anefitra, ka nalainy devoly fanahy nandritry ny 40 andro. Tsy mikasika anina izy nandritra izany. Hoy ny devoly taminy: raha zanak'Andriamanitra ianao, teneno ho tonga mofo io vato io. Voasoratra hoe tsy mofo ihany ny veloman'ny olona fa niteny rehetra lazain'Andriamanitra. Avy eo ny devoly nitondrazy niakatra ka naneo tamin'ny indray mpimaso ireo fanjakana amin'izao tontolo izao: omeko anao daholo ireo fanjakan'ireo mba mivoninahy, fa efa natolotra zany ka omeko izay tiako omena azy. Ho anao avokoa ireo rehetraireo raha miankohoka amiko ianao. Voasoratra hoe ny tompoAndriamanitra ny ankofanao, ary izy rery ihany no ivavahanao. Ary ny devoly nitondrazy ho any Jerosalema ka nampiteotra azy teo an-tampon'ny tempoly: raha zanak'Andriamanitra ianao, mianjera aveto any ambany any, fa voasoratra hoe ny tompo ibaiko ny anjeliny noho ny aminao mba hiaro anao, ary izao koa hitondranao eny an-tanany ireo anjely ireo mba tsy hotafitohina amin'ny vato ny tongotrao. Voasoratra hoe aza maka fanahy tompo Andriamanitra ao. Thank you.
arizina ko Nazareta tanany izay naby azy. Ary nihitra tao amin'ny sinagoga toy ny fanaony izy noho ny sabata. Ka izy no nangatahana maky teny eo amin'ny bokyny Isaiapa aminany. Fanahany tompo no ato amiko fa nanositra itory vaovao mafaly amin'ny mahantra izy. Ny raha iny aho itory fanafahana ampigadra sy fahiratana mijambo sy alavako ireo olona izay ampahoriana, ary anambara fa avy izao ny andro izay amonjen'Andriamanitra ny vahoakany. Manteny izy izany. Tanteraka eto androany izany soratra izany, araka nyrerareo teo. Tanteraka hoe ny soratra? Mesiany ange no manatanteraka izany e. Ahoana moa izany? Ataonareo amiko tokoa ilay oabonana hoe dokotera sy trano ny tenanao. Olazainareo ahy koa izao, ataovy ihany koa eto tanindrazanao izay eninay nataonao tany Kapernaumy. Lazaiko anareo, tsy misy mpaminany ka sitrahanareo amin'ny taniny. Izany teny izany nanehoan'i Jesosy fa izy no mesia vahositr'Andriamanitra. Ny raha namonjy ny olona fa ny jiosy nentina anaiky no mahamisy azy. Ny amarina azy antevana ny fikasan'ireo fa izy moa namakivaky eo afovoan'ny vahoaka dia lasa nandeha. Ka tonga tao Kapernaumy any Galilia. Nahery vaika manerina ny firenena ny fangejan'ny Romanina ary ny vahoaka ny andro fatratra ny anafahany Mesiasy. Fiadanana ho anao. Ho anao koa. Isambinao ny mazaka ary Simona. Eny tompo. Tsy andeha akory izy satsy izany? Tenena aminay, tenaro zahay. Mampianaranay. Jesosy amin'ny tenena e. Indray andro dia nisy roa lahy nankany tempoly hivavaka. Ny anankiray fariseo, ilay iray kosa mpamorihetra. Ilay fariseo no tokatoerana sady nivavaka hoe: Andriamanitro, misaotra anao fa tsy tahaka ny olona sasany izay mpangalatra tsy marina ary mpakavadin'olona, ary indrindra misaotra anao fa tsy tahaka io mpamorihetra io. Indroa isan-kerinandro aho no mifady ary omeko ny ampahafolokareko. Ilay mpamorihetra kosa nijoro lavidavitra eny sisany andrandra ny lanitra akory fa nandohitratra karanao hoe: Andriamanitro, entrao ry afa-panota. Lazaiko anareo, ty mpamorihetra fa tsy ilay fariseo no nahazo rariny tamin'Andriamanitra no nonody, fa izay olona manandra tena dia mbola hetry ny tompo, fa izay olona manery tena dia mbola sandratra. Ampandrosoany amin'ny lalina ny sambonareo dia latsao ny aratonareo azonareo azandrano. Fampianatro, nandritry ny any izay niasa mafy fa tsy nahazo na inonino.
kanefa no ny baikinao dia latsako ihany ary ny arato. Jakob! John! Jakob! John! Aksa di sa kiel na reo, diap kusai! Haidene! Smetin, tana na rete va fin! Hapsai! Hapsai! Tumpo, milamitra. Panota ihany manko avo. Aoka izay ny tahotra. Manomboka izao dia olona kosa no azonao. Makanesa ty amiko ianareo ka miano ny teniko dia ho velombelona ny fanahinareo. Tadiavo ny tompo dia ny mbola hita izy. Miantsoa azy dia ny mbola akaiky izy. Ny ratsy fanahy aoka fo ny lalany ary ny tsy marina afo ny heviny. Ary aoka izy iverina ho amin'ny tompo ary ny tompo amindra fo aminy. Fa hamela heloka tokoa izy. Fifaliana no ivoahanareo, fiadanana no itondrananareo. Samy izy e, indre jereo. Jesoa, Jesoa, jere azafady le vavitokako e. Tompo iantrao hoe vorombe folotaona manko izy zao rehefa ho faty. Azafady, azafady, andao re! Zay ro, etsenge? Jesoa! Maty zanakao, aza sairanina antsony ny mpampianatra. Aza matahotra. Mino fotsiny dia ho velona izy. Aza mitomany. Tsy maty izy akory fa matory fotsiny. Anaka. Foaza. Hoana ary zazavavy, ary zao no afatra, aza milaza zay nitranga teto. Ary taorian' izany Jesoa dia nahita mpamorehitra atao hoe Matio Levy nipetraka teo amin'ny prof amboriketra. Ianaraka. Hey.
dia nankany an-tendrombohitra Jesoa mba hivavaka, ka nivavaka tamin'Andriamanitra nandritry ny alina. Ary no maraina Jesoa dia ny fidirombe folo lahy izay nataony apôstôly. Simona izay nataony koa hoe Petera. Sy André Ralahana. Jakôba. Sy Jaona. Filipo. I Bartolomeo. I Matio. Sy Tomasy. Jakôba zanaky Alfeo. I Simona atao hoe Zelota. I Jodasy rahalahin'ny Jakôba. Ary i Jodasy Iskariota ilay tonga mpamadika. Sambatra ianareo mahantra fa anareo ny fanjakan'Andriamanitra. Sambatra anareo noana ankehitriny fa hovokisana. Sambatra anareo mitomany ankehitriny fa ampifaliana. Sambatra ianareo raha alan'ny olona soroany ary tevatevainy sy alany baraka noho ny amin'ny zanak'olona. Mifali rehefa tongo izany ary mipita fa valo soa lehibe ny miandry anareo any an-danitra, fa izany nataony razandrareo tamin'ireo mpaminany. Zay no azoko omena. Zay ve no azonao omena? Loza anareo zay mpanankarena ankehitriny fa azo nareo ny fahafahapo. Tsy te hanankarena ho nisy angamby ho adala. Loza anareo zay me ankehitriny fa isaona sy tomana ianareo. Loza anareo raha soasoan'ny olona fa izany nambarany razandrareo ny amin'ny mpaminany sandoka. Zao nefa nylazaiko anareo mpiaino, tiavo ny fahavalo, asosoa zay tsy tianareo, sofrano zay manozina anareo, mivavahoany zay manisy ratsy anareo. Raha misy mamely ny takolakao iray, atolory azy koa ny ilany. Ary raha misy maka ny lambanao, avelao azy koa na ny akanjonao azy. Meo zay rehetra mangataka aminao. Raha misy maka zay zavatra efa anao, aoka mba tsy hotakinao aminy. Ataovy amin'ny olona zay tianareo ataon'ny olona aminareo. Raha zay manam-pitiavana anareo ny tiavinareo, inona ny sitraka ho azonareo? Ny mpanota koa mba manam-pitiavana zay ti azy. Ary raha zay manasoa anareo ny soavinareo, inona ny sitraka ho azonareo? Ny mpanota koa mba manao izany. Ahoana no ikasihany an'io? Ahoana ny resahany amin'io? Maka loiloi.
tia. Tiava ny fahavalo ary manova soa aminy. Mampisambora kaza manantena valiny. Ho lehibe ny valo soa anareo ary ho zanaky ny avo indrindra ianareo. Fa izy mora fo amin'izay tsy misaotra sy ny ratsy fanahy. Aoka ho mpamindra fo tahaka andrainareo izay mpamindra fo. Vonjeo izay Jesosy. Aza mitsara olona dia tsy saraina. Aza manameloka dia tsy elohana koa ianareo. Mamela dia avelan'Andriamanitra ianareo. Tario amin'ny lalanao izay Tompo. Manomezy dia omen'Andriamanitra ianareo. Fa izay fomba marinareo no amarina ho anareo koa. Jamba ve moa dia atatana jamba? Raha izany dia nijerany akady izy roa. Nahoana no hitanao ny tapakahatra amin'ny masony rahalahinao nefa vataka azo amin'ny masonao tsy taninao akory? Tario izay mpampianatro. Mila anao izahay Tompo. Sambatra andre nitondra anao tanykibony sy nampinoana anao. Fa maka sambatra azy ireo miaino ny tenin'Andriamanitra ka mitandrina azy. Mba tiako ho fantatra ireo lahy io. Everinao ve fa izy no ilay Mesia? Io farisio nanasan'i Jesosy hiara-misakafo aminy. Dia nandroso tao aminy Jesosy ka nipetraka hihinana. Andehana mivoaka ianareo nideraka izy a. Renareo izany mivoaka. Nyandreo nga tsy satriny foana tamitaminy. Fa maninona eto izy io? Asako. Ary inona ty ataony? Raha mpaminaony tokoa ty dia nahalala ny toetra ny vehivavy mikasikasika azy io. Ary dia ho fantany mampanota azy. Fantatro tokoa ty vehivavy ty ry Simona. Izao no lazaiko anao. Nisy olahy nindram-bola tamin'ny mpanjanabola. Ny ray naka dinari dimanjato, ny ray dimampolo. Samy tsy nanakandoavana izy ireo ka nafony ireo trosa. Kiza amin'ireo no ti azy kokoa. Ataoko fa tokony ho ilay anankiray namo izany be. Marina izany. Jereo io vehivavy io. Nandroso teto an-tranonao aho. Tsy nomenao rano anasana ny tongotro. Fa ny tongotro voasasany tamin'ny ranomasony ka nifaony tamin'ny volondohany. Nandray ahy ianao tsy mba nanoroka. F'izy tsy nitsahatra nanoroka ny tongotro hatry ny dirany. Ianao tsy nanositra dilo ilo ny lohako. Izy kosa nanositra ilo manitra ny tongotro. Ka lazaiko anao, be fitiavana izy satria voavela ireo eloka betsaka nataony. Fa izay hamelana kely dia kely fitiavana kosa. Voavela ny eloka rehetra. Ny finoanao nahavonjy anao ka mandehana. Ay! Ary Jesosy nandehandeha nitory ny vaovao mahafaly ny fanjakan'Andriamanitra dia nanaraka azy ny 20 lahy mba amin'ny vehivavy sasany nositrany hiala amin'ny fanahymaloto. I Maria nantsoina hoe Magdalena, i Joana vadin'ny Kôza mpitandro mpananan'i Herôda ary Suzana.
fa Heroda ilay romanina voatindry anapaka tany Galilia dia nanidy any Jaona mpanao batisa tao am-ponja no nianatra nataony tsy akany ny vadin-dralahiny. An rehefa iny izay fahiditra taonainy dia nahita mpandevina ny ala fitao lahy tokany vehivavy iray mpitondra tena ny maty. Raha nahita n'ity vehivavy Jesosy dia honena azy ary nokasihany ny vata ka hoy izy, ry tovilahy miarena hoy aho. Dia niarina ny maty ary natolotra Jesosy andreniny. Anontanio hoe ianao va ilay nolazainy Jaona fa efa ho avy, sa olona hafa no andrasantsika? Mpianatro, mpianatro, Jaona mpanao batisa na mpanontany anay, raha ianao ilay voalaza fa ho avy, sa olon-kafa ny mbola andrasany? Mandeha nambaraon'i Jaona izay hitanareo sy renareo. Mahiratra ny jamba, mandeha ny mandringa, sambatra izay tsy misalasala koroka tonga mino ahy. Azafady, etsy ataoko tsangory, mahita ianao izao? Hitako Jesosy. Voaky ty mpamafy mba hamafy ny voa, ka raha namafy izy ny sasany latsaka amoron-dalana ka vohosin'ny olona. Kanjo dia nohaniny vorony ireny, ny sasany latsaka teny ambony vatolampy ka raha nitsimoko ireny dia indro na lavo satria tsy mba ampy hamandona. Ny sasany kosa latsaka tamin'ny tsilo ka niarina riry tamin'ny tsilo dia nigejainy. Sasany latsaka tamin'ny tany tsara sady tsara fitombony betsaka vokatra namoza toendy. Mpampianatro, nahoana ny fanoharana ny tenanao raha voavory vahoaka? Ianareo no navela lalany tsy ambaratelo amin'ny fanjakan'Andriamanitra, fa amin'ny hafa kosa dia fanoharana natao hany ka hijery izy fa tsy hahita ary iaino izy fa tsy hafantatra. Toy izao ary ny hevitra ilay fanoharana. Ny voa dia ny tenin'Andriamanitra. Voa izay latsaka amoron'ny lalana tsy izy fireonandre, fa avy ny devoly ka nanaisotra ny teny tao am-pony izy ireo, fa andrao manjary mino izy ka tonga voavonjy. Ny voa izay nalatsaka ambony vatolampy kosa dia ireo izay mihaino ny teny araka hafaliana no andresiny azy, tsy maharitra ny finoana satria tsy mifototra lalina, ka raha tonga ny andro ny fakam-panahy dia miemotra izy. Ny voa izay nilatsaka tao amin'nytsilo tsy izy fireo izay naheno, fa ny aia sy ny arena ary ny fafinareta mandalo no avoka mangeja azy hany ka tsy mahavanimboa. Ary izay latsaka tamin'ny tany lonaka dia ireo izay naheno ny afatra ambaraka amin'ny tany izany amin'ny fola avirary sy tsara ary mamokatra mpaharetana izy. Tsisy mandrehatra jiro ka saroana zavatra na ataony ambany fandriana, fa apetrany ambony fanaovanjiro mba ho hitan'ny olona miditra trano ilay hazavana. Tsy misy takony izay tsy aseho na miafiny izay tsy ho fatatra sy ahariary. Ko tandre amin'ny fomba fiainonareo satria izay olona manana mbola omena mihoatra, fa izay tsy manana kosa dia sorona amina dia ireo izay kely ataony ho ananany azy. Mpampianatro, aolatrano reninao sy ireo rahalahinao tiany ho hita ianao. Nyreniko sy ny rahalahiko dia ireo izay mihaino ny tenin'Andriamanitra ka manaiky azy.
Ndray andro dia niondrana tsambokely Jesosy ny mpianany ka hoy izy tamin'ireo, andeha isika keny ampitan'ny faria. Keny am-pandehanana dia azony torimaso Jesosy. Aiza fonareo? Dia nitoy teny amin'ny faritany Gadarena ary zareo eo ampitan'ny Galilia. Izany anaranao? Legiona vonare tompoko aoka le javarina katsa valeritra amireo akisoa ireo. Dia niala tamin'ny rahalehilahy ny fanaratsy mivereny ary niditra tamin'ny kisoa. Mandeha anena mandeha ry ilay mpimasy, miala eto. Lasa anao mandeha anany, miala eto. Mandeha anena mandeha. Arahiko anao na ho aiza na ho aiza, aleo aho hiaraka aminao. Modi ihany aloha ka lazao zay nataon'Andriamanitra ho anao. Ary Jesosy ny mpianany nandeha nitokana tany Betsaida. Fa voanary izany vahoaka dia nirohatra nanaraka azy. Ary noho ny hariva ny andro dia hoy Petera: mpampianatro,
Raha vao ny vahoaka andeha, ahafahany mamonjy ireo tanàna kesitrano an-tsahy ity manodidina. Mba hitady fandriana sy anina fa toerany efitra ity. Aoka ianareo no hanome raha misy hohaniny. Ka ngatsy azandrano rosy mofo dimy ihany zao no misy. Isaorana ianao ry tompo andriamanitra ay, mpanjaka an'izao tontolo izao, izay nampavokatra ny tany mba ho anay. Magaga! Tsy mahafina! Ataon'ny olona hoy izy ary aho. Ny sasa milaza fa ianao ny Jaona mpanao batisa. Aoko no milaza fa ianao ny Elia. Ho an'ny hafa indray dia ray amin'ireo mpaminany tany aloha ela be tany no nitsangana velona indray. Ho anareo kosa, ataonareo hoy izy aho. Ianao no ilay Mesia. Aoka ianareo tsy ilazana izany. Jaly mafy ny zanak'olona sady tsy maintsy ho lavina ary vonono faty. Fa amin'ny andro fahatelo dia mbola velona indray. Izy aminareo ny araka amiko. Anaraka anao atompoko. Fa aleo, andeha aho aloha anao veloma amin'ny fianakaviako. Izay olona mitanangadinomboka mbola mierika dia tsy mba natao ho an'ny fanjakan'Andriamanitra. Raha misy olona te hanaraka, aoko izy andany tenany. Dia toy ny azo fijaliana isan'andro ka hiaraka amiko. Fa na iza na iza te hamonjy ny ainy dia avery izany. Fa na iza mafo ny ainy noho ny amiko no havonjy izany. Inona moa soa azon'ny olona raha mahazo zao tontolo izao kanefa very ny fanandry? Na iza na iza homenatra ny tenako mba amin'ny tenikao, dia homenatra azy koa ny zanak'olona raha avy mba ny voninahitry, dia ny voninahitry ny ray sy ny anjely masina. Lazaiko anareo, misy ny sasany aminareo tsy ho faty mari-pahita ny fanjakan'Andriamanitra. Anetin'ny tompo Jakoba sy Jaona ary Petera ka niakatra hivavaka tany an-tendrombohitra.
ary raha mbola ny vavaka izy dia niova ny fahitan'ny tarehiny ary ny fitafiany dia tonga fotsy manjopiaka. Tampoka teo dia nisy roa lahy nyresaka taminy, dia Mosesy sy Elia izay niseho tamboninahitra. Ho tanteraka ao ny fikasan'Andriamanitra. Any Jerosalema no hafatesanao. Rehefa niala izy ireo dia hoe Petera tamin'i Jesoa. Tompoko, tsara ho antsika ny mitoetra eto. Anoatrano lainaky telo isika. Ny iray ho anao. Raha mbola niteny Petera, ny iray ho any Mosesy, iny rao na nanarona azy ireo. Ary ny iray ho any Elia. Fampianatra kosa natahotra. Ary nisy feo ny teny avy eo amin'ny rahona nanao hoe, ity ny zanako, ilay voafidy, eno izy. Mpianatro, mpianatro, mba jereo azafady zanako lahy e, miantona taminao hiatrao re izy. Lay trokako mantsy izy io, angatahako ireo mpianatra ao androakilay izy, fa dia tsy nahaomby. Ry taranaka tsy misy sady be siasi, mandra-pahoviana ny toeriketo ka andefitra ihany. Eto ty ny zanakao. Sitrana teo koa ny tarehiny. Tena mahagaga. Mampianarana hivavaka, tahaka an'izao na raha nampianatra amin'ny mpianana. Raha mivavaka ianareo dia izao. Rainay izay any an-danitra, ho hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Ataonay ny sitraponao eto an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay isan'andro ny hanina sahazanay, ary avelao ny elokay, fa izay mamela reo izay rehetra diso taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafahanay amin'ilay ratsy. Mangatady dia omeny ianareo, mitadiava dia ahita ianareo, dondondry dia hovoany ianareo. Fa izay rehetra mangataka ny mahazo, ary izay mitady ny mahita, ary izay mandondona dia hovoam-baravarana. Misy aminareo ray mpianaka viana ve anome anjanany? Bibilava raha angatahany trondro, na maingo karaha toa angatahany atody. Ianareo na ratsy aza mahalala nome zavatsy ho an'ny zanakareo. Tsy maika ve ny ray izy any an-danitra
no hanome ny fanahymasina an'izay mangataka aminy. Lazaiko anareo, aza manany amin'ny anina izay toanainareo, na ny fitafiana ilain'ny vatanareo, fa ny aina mihoatra noho ny anina ary ny vatana noho ny fitafiana. Dinio angeny goaika e! Tsy mamafy na mijinjy ireny tsy manatsompotra na fitehirizana nefa velomin'Andriamanitra. Sarobidy lavitra tokoa noho ny vorona ve ianareo? Izy aminareo na manay aza no afaka nalava ny andro iainany? Korany bitika aza tsy efanareo, nahoana ny manany amin'ny sisa rehetra? Ejereo ny lisy ny faniriny, tsy miasa na mamoly izy ireny. Na i Solomona tamin'ny voninahiny rehetra aza ane tsy nitafiana toy ny ray amin'ireny? Fa raha tafiany tompo toy izany niahatra eny an-tsahany io kanefa tsy mpeo am-patana, tsy maika ianareo aza ve nomeny akanjo? Ry olona kely finoana, ampitomboy ny finoana ay! Raha manam-pinoana toy ny voatsinampy ianareo dia hitendy amin'ny voaroy azo hoe mingotatra amin'ny fakanao araiko haniry ao anaty ranomasina, dia anaiky izany izy. Ny fanafitoinana dia hisy lalandava, fa loza ho an'izay fototra izany. Aleo anatonana vato lehibe fikisehana vary ny vozony ka dia atsipy any an-dranomasina izy, toy izay hitarika iray amin'nyreto madinika reto hanota. Tahaka ninona ny fanjakan'Andriamanitra? Ity ny tahaka azy. Tahaka ilay voatsinampina alaina ary dia nambolena tao an-jaridaina, dia naniry ilay izy ary tonga azo ka nanaovany voromanidina akany tao amin'nyrantsany. Asa indray izay tiany olazaina. Ahoana ianareo no miara-mihinana sy misotro amin'ny mpamorehitra sy ny mpanotafa? Ireo salama tsy mila fitsabonana, dokotera, fa ireo izay marary. Tsy antso ny marina no natongavako mba hialany amin'ny ratsy fa ny mpanota. Mba ilazao zava-baovao zahay mikasika ilay fanjakana. Aza matahotra rindro vitsy, fa efa sitraky ny ray omena anareo ny fanjakana. Amidio ny fanananareo ka ny vola azo anao viasa fiantrana, manaova kitapom-bola tsy mety totany ela ho anareo dia arena ho any an-danitra tsy mety ho landy. Fa any tsy azo ny mpangalatra idirana sady tsy misy kalalao manimba. Fa izay misy ny arenareo no hisy ny fonareo koa. Ramatoa, afaka mirofinao ianao. Oay, jereo fa sitrany, fa gaganty. Jereo fa sitrany, avinge jereo e. Misaotra, tompo ô. Valo ambin'ny folo taona ho aminao ny tompo raby eo. Enandro no azontsika anaovana ny raharaha ko tongava amin'ireo andro ireo raha misy te hositranina, fa aoka tsy ho amin'ny andro sabata. Mpiatsara velaty, ianareo ve moa tsy samy mamany brikiny sy niondriny ka mitondra azy ireny hisotrano amin'ny andro sabata? Ko ty vehivavy ity izay taranaky Abrahama dia nafatotro Satana valo ambin'ny folo taona izao, moa ve tsy tokony hovahana amin'ny andro sabata?
mpampianatra tsaro. Inona no ataoko? Ananako fiainana mandrakizay. Nahoana anao taonao hoe tsara? Andriamanitra irery any ny tsara. Fantatra ao ny didy hoe aza makavadin'olona, aza mamono olona, aza manendrikendrika olona. Ajao ny rainao sy ny reninao. Efa notandremako hatry ny fahatanorako izany didy rehetra izany. Misy zavatra iray hafa ilaina aminao. Amin'dio avokoa ny fanananao ka homeno mahantra dia ho azonao ny rakitra any an-danitra. Rehefa izany dia avy hiaraka amiko. Varotra nge izahay e, mpanana. Zava-tsarotra ho an'ny mpanankareny izany hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Mora koa any rameva ny hiditra amin'ny fody fanjaitra toy izay nidira amin'ny mpanankarena amin'ny fanjakan'ny lanitra. Ka izany no mety voavonjy? Izay tsy vitany olombelona dia vitan'Andriamanitra. Raoviana tokoa moa ny avin'ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy talaky maso ny fahatongavan'ny fanjakan'Andriamanitra. Tsy atao hoe indro nitieto izy na iry eny fa ny fanjakan'Andriamanitra ao anatinareo. Ho avy ny fotoana nirianareo ahitany iray amin'ny andro ny zanak'olona kanefa ianareo tsy ahita. Toy ny tselatra mahazavatra amin'ny faravodilanitra andaniny ny sankilany dia toy izany ny zanak'olona amin'ny fiaviany. Tsy maintsy mijaly anefa izy aloha ka ho lavi ny olona amin'izao andro izao. Ho mora kokoa ny alevina ny tany hamana habakabaka noho ny hoe ahafoana ny zavatra izay bitika indrindra ao amin'ny lalàna. Fa lazaiko anareo fa mpaminany maro sy mpanjaka koa ny naniry ahita izay hitanareo fa tsy nahita sy naniry hahare izay renareo fa tsy nahare. Inona nataonay? Ahoana hoy ny soratra masina? Ahoana ny fandraisanao ny heviny? Tiavy ny tompoandriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, ny fanahinao manontolo, amin'ny herinao rehetra ary ny sainao manontolo. Ary tiavy ny namanao tahaka ny tenanao. Marina ianao, dia ataovy ary izany. Fa iza ny namako? Tsy retsy miaramily retsy. Ary Kaisara? Nisy lehilahy iray nidina avy any Jerosalema ho any Jeriko. Kanjo nasiany jiolahy, nendahany kapony saiky maty vao navelany. Sendra nisy mpisorona kosa tamin'izany lalana izany. Raha nahitana lehilahy izy dia nidifoka lasa nandalo azy fotsiny. Toy izany koa ty levita iray izay tonga teo an-toerana. Natazana andra lehilahy izy dia nidifo nandalo azy fotsiny. Fa nisy kosa samary tanana makivaky izany lalana izany ka tonga teo aminy. Fa honena ny fony rehefa nahita n'ity traboina. Dia nanatonyilay samary tana ka nameny feriny izay norarahany divay sy diloilo. Natainginy teo amin'ny ampondra ny ralehilahy ka nety no karakaraina atao amin'ny trano bahiny. Noho ny ampitso nomeny vola denari roa ilay tompontrano dia niangaviany karakara azy. Fa rehefa miverina aho izy dia honerako izay rehetra laninao mihoatra noho ireto. Ka iza tamin'izy telo lahariky ny hevitrao no nanjary namanraina sy ny jiolahy? Ilay anankiray ny antsy azy. Ndeha ary manaova toy izany? Ah, avelao ny zaza anatona ary eo ka mihitsy tsy andrara azy ireny fa anto azy ny fanjakan'ny lanitra. Lazaiko anareo tokoa, na iza na iza tsy andray ny fanjakan'Andriamanitra toy ny andraisan'ny zaza izany dia tsiditra ao amin'ny akory. Nazovy mandray ty zazy ty amin'ny anarako, izaho ny raisiny. Nazovy mandray aho, mandray izay naniraka ahy. Fa ny kely indrindra aminareo ny lehibe indrindra. Efa misy inona inona daholo zany? Jesoa avy any Nazareta no mandalo zao. Jesoa!
Jesoa! Ry zanak' Davida, mamindrafo amiko e! Inona no tianao ataoko aminao? Ny mba hahiratry ny raha e. Mahirata, ny finoanao no nahasitrana anao. Mahiratra aho. Mahiratra aho. Mahiratra aho. Dia nandrosy Jesoa ka ny Jerosalema ka narahina vahoaka betsaka hatrany ary nangatahny olona izy ampiseho ny lalam-pamonjena sady ampianatra azy bebe kokoa momba ny fanjakan'Andriamanitra. Mpaminany tokoa ity lehilahy ty. Ry tompoko sy mpampianatra, vonjeo aho. Ireo amin'ny lalana marina izahay tompo. Efa ny amanaiky an'i Jesosy tompo sy mpampianatra ny olona. Nisy mpamorehitra iray tao Jeriko nantsoina hoe Zakaiosy. Naniry mahafahita an'i Jesosy izy ka dia nianika azy mba ho ambony noho ny rehetra. Midina faingana Zakaiosy, fa any aminao ao anio tsy maintsy miantrano. Marina hoe iza koa ny antrano any? Ahoana no alalana an'i Jesosy? Indro, omeko ny atsasaky ny fananako ho an'ny mahantra izay zavatr'olona azoko ampitaka dia olerako aminy inefatre ny avy. Nampozoko indray ty mpamorehitra mamerina ny hetra nalainy tsy mampino. Anio ny famonjena dia tafiditra eto, fa ity lehilahy ity koa dia mba hataranaky Abrahama fa ny zanak'olona tonga hitady tsy hamonjy ny very. Indro, sika hiakatra an'i Jerosalema ho tanteraka any izay rehetra lazainy mpaminany amin'ny zanak'olona. Fa atolotra eo an-tanany jentilisy izy sady hoesonyireo ary hisetrasetrahany ka mbola ory rano mihitsy. Ho kapohiny sy ovonoindry fa amin'ny andro fahatelo dia hitsangana. Ary na dia fantatr'i Jesosy aza fa ho vonoana ho faty izy noho ny fahotany olombelona dia androsy ihany akany Jerosalema. Marobe ireo olona faly noho ny fahatongavany ka nanandratra azy ho mpanjakany. Teneny ny mpianatra ao angina. Lazaiko anareo fa aratory a mangina dia ny vato mihitsy indray no hanomboka hiantsoantso. Raso e, fiadanana e, makalaza e.
ary Jesosy nanakaiky hatrany any Jerosalema ka noho ny natazona nyity tanàna dia nitomany azy. Drisy mantsy, raha fantatra ao amin'ity andro ity izy azonao fiadanana fa indro takona aminao izany. Fa avy ny andro ka ny fahavalonao ananga tovitany manodidina anao, anao fahirano, anyreny anao hatraiza hatraiza ary ho fongorany hatramin'ny tany ao anatinao. Ianao sy ireo zanakao, tsy avela nisy vato mifanongoy eo aminao satria ianao tsy mba nahalala akory ny andro nataony hamanginanao. Ilay tempon'ny masina tao Jerosalema dia nataon'ny olona toeram-pivarotana fa tsy nivavahany tamin'Andriamanitra. Voasoratra hoe ny tranoko atao hoe trano fivavahana, ianareo kosa manao azy zo ny mpangaratra. Io lasa nakeny amin'ny ody, sakano e, sakano e. Atsony mpiambo, atsony mpiambo. Dia ny tombantrano fanoeran'ny mpitondra fanjakana sy mpitondra fivavahana sasany satria nasandratry ny olom-panjaka Jesosy. Fantatr' izao fa maro no efa manaiky sy mandray azo mpanjaka. Mpanjaka? Mpanjaka mpangataka ny mpivaro tena mpangalatra. Efa nisy to azo teo aloha tonga ireny nanao fanambarana dia lasa ary adino. Aoka tsy ho jamba, ireo mpanaraka azy dia mitombo isan'andro ka mankalaza azy ny olona. Ary mino fa mpanjaka izy? Koa dia mampitandrina anareo mihitsy aho raha manotohana ny fandriam-pahalemanyny lehilahy iny ahita tokoa ianareo. Mety ho marina ny azy. Aleo aratrehana ilay galileanina. Rehefa nihamafy hatrany ny fitenenan'i Jesosy andreo fariseo sy mpanoradalàna mpiatsara velatsihy dia nitombo koa ny Jiosy mpanaraka azy. Ary toy izany ny fanoeran'ireo olona nomeloiny. Raha tao amin'ny tempoly Jesosy dia nahita mpitondra tena mahantra nanjotra kariary anankiroa. Ataovy betsaka e! Eny onareo! Io mpitondra teny io nanome be mihoatra noho izy rehetra. Fa ireo rehetra eo dia izay ambombavany nakany mba harotsany atao fanatitra. Fa izy na dia tena fadiranovana azy dia ny fivelomany rehetra ny narotsany tao. Ono aho, fa efa ny ava iza moa no nanaovanao izao? Ary iza no nanome izany? Za koa mba hanontany anareo. Lazao hoe iza naniraka ny Jaona nanao batisa ny olona sa Andriamanitra? Inona no lazainy? Raha lazaintsika hoe Andriamanitra dia ataony hoe ka nahoana no tsy inonareo Jaona? Fa raha hoe avy amin'ny olona dia hitorabato antsika ireo vahoaka ireo. Ekenizy rehetra fa Jaona dia mpaminany. Tsy hitanay loatra izay olazaina amin'izany. Za koa mba tsy ilaza aminareo izay fahefana anaovako izao. Nanamboatra tanimboaloboka ity lehilahy anankiray ka nampanofa azy tamin'ny mpamboly ary nioro-ponenana tany an-tany hafa. Ka noho nefa tonga ny fotoam-piotazam-boaloboka dia nanirahan'ny mpiasa ny mpamboly
mba handray ampahany amin'ny vokatry ny tany mboloboka. Fa lay mpiasa nandeha nodimaina ny kapohany reto mpamboly dia nisy ny rana indray. Fa io koa ny kapohany nitevatevainy sy nalefa ny rery odimaina tsy hitondra nininina, dia mbola na ny rano mpiasa fa nitelony. Fa io indray koa nyratrain'izy ireo ary dia nyroandry. Dia niteny mangina ilay tompony tamboloboka hoe: inona ary no ataoko? Ndeha irahako any ny zanako malalako, angamby izy hananan'ireo ena maso. Vao nahita azy reto mpamboly dia niara-nidinika hoe: ity ny mpandovany sa, andao vonoantsika izy ka dia ho antsika ny lovo. Toy izy ihany hoe dia natosy ny ivelan'ny tany mboloboka ka ny vonondry. Ataon'ilay tompony tany mboloboka ahoany retsy mpamboly amin'izany? Ho avy izy andringa an'ireny ka omena sain'olo-kafa ny tany mboloboka. Inona ary no hevitr' izao teny izao? Ilay vato ny lavo ny mpanao trano iny indrindra dia izy nefa nanjary natao fehizoro. Zay rehetra menjery amin'izany vato izany dia ho torotoro mihitsy. Fa na iza na iza no enjerany izany dia ho mongomongo sy ho montsana. Mpampianatro, fantatray fa marina ny teny sy fampianaranao. Fantatray fa tsy misy fizahatavan'olona ao aminao fa ianao mampianatra ny olona momba ny lalàn'Andriamanitra. Lazao, ahoana mety ve nandoavanay hetra ho an'ny ampiro romanina sa tsy mety izany? Tandremo tompo, fa tiano fandriana ianao. Aseho ihany vola denari. Sary sy anaran'iza moa ireto? Kaisara! Averena amin'ny kaisara ary zay rehetra ny kaisara, ary ho an'Andriamanitra zay rehetra an'Andriamanitra. Inona no vaninao izany? Antomotra tamin'izay ny andro fihinanana ny zima atao hoe Pasika. Dia nirahan' Jesosy ry Simona Petera sy Jaona andeha nomana mialoha ny sakafo Pasika. Niriko niara-mihinana aminareo zao Pasika zao alohany nijaliako. Fa lazaiko anareo, za tsy nona Pasika intsony manam-patanteraka zanany amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Isaorana ianao ry tompo Andriamanitra ay, mpanjakan'izao rehetra izao zay nampavokatra divay avy amin'ny voaloboka. Raiso tika hifampizaroanareo. Fa lazaiko aminareo, zaho tsy hisotro divay intsony mandra-piavy ny fanjakan'Andriamanitra. Isaorana ianao ry tompo Andriamanitra ay, mpanjakan'izao rehetra izao zay nampavokatra mofo avy amin'ny tany. Ity ny tenako izay omena anareo, izao no ataovy fahatsiarovana ahy. Ity no ilay fanekena vaovao amin'ny rako izay alatsaka ho anareo. Nefa indro nitanan'ilay an'olotra fa miaraka amiko eto am-pihinanana. Zanak'olona moa tsy maintsy ho faty arak'izay nitendren'Andriamanitra fa loza ho an'izay olona madika azy. Sanatry, sanatry, tsy ho tanteraka izany. Lazao izay mba madika tompo.
izay lehibe indrindra aminareo no zandriny indrindra. Ka ny mpife ahko ho toy ny mpanompo, iza ny lehibe, ilay iray mipetraka hihinana sa le anankiray mampihinana? Moa tsy izay mipetraka hihinana ve? Zaho anefa eto anivonareo dia toy ny manompo. Niara-niaritra tamiko tamin'ireo fitsapana ianareo. Izaho kosa manendry ianareo ho mpanjaka tahaka ny nanendreny ray aho ho mpanjaka. Hisotra ianareo ary hirana amin'ny latabatra ao amin'ny fanjakako, ary hipetraka antseza fiandrianany tsara ny fokorombin'ny folo amin'ny Israely. Dia tsisy mpamadika izany. Simona, Simona, indro efa nitakiny satana okotranony ianareo mba hanavahana ny tsara amin'ny ratsy toy ny mpamboly manavaka vary amin'ny akofo. Izaho nangataka ho anao ry Simona, tsy alefo ny finoanao, ary rehefa mibebaka ianao dia ampaherezo ny rahalahinao. Tompo, voninao anaraka anao hatrany am-ponja ary ara-maty aminao. Izao ry Petera, tsy mbola aneny ny akoho anio dia efa intelo sahady ianao nandaho tsy mahalala. Raha nyrahako ianareo tsy nitondra kitapo na kapa moa nisy tsy ampy? Tsia, tsy nisy. Amin'izao kosa izay manana kitapo aoka hitondra ny azy, izay tsy manatsabatra hivarotra ny lambany ka hividy ray. Fa lazaiko anareo, izao nyvoalaza ny soratra masina ary izy natao isan'ny mpanao ratsy, ary efa tanteraka izay voasoratra ny amiko. Jereo, ndreto sabatra reo tompoko. Aoka izay. Ary ny lohan-dombisorona dia nivory hijery ny fomba hamikorana an'i Jesosy. Dia nidiran'ny satana ilay Jodasy atao hoe Iskariota, anisan'ny 12 lahy. Notadiaviny niaraka tamin'ireo loholona izay hamandrihana an'i Jesosy. Nandao an'i Jerosalema Jesosy ka nankany an-tendrombohitra Oliva mba hivavaka. Mivavaha ianareo tsy ho azo ny fakam-panahy. Sekely volafotsy 30 monja no namadihan'i Jodasy an'i Jesosy. Fantatr'i Jesosy tsara fa ny atombotra ny ora hafatesany noho ny fahotan'ny olombelona, dia nivavaka izy. Ray eo, raha sitrakao, esory lavitra azy ho fijaliana izao, kanefa aoka tsy ny sitrapoko no atao fanenao. Ary nisy anjely niseho avy dia any an-danitra ka nampahery azy. Ary ny atsembohany nanjary toy ny raha sady nipotrapotraka tamin'ny tany. Nahoana ny matory ianareo? Mifoaza ary mivavamba tsy ho azo ny fakam-panahy.
Jodasy. Fanorohana ve no madianao ny zanak'olona? Tompo, amely amin'ny sabatra fa izahay. Angiana, samboro izy. Aoka izay. Magaga. Toy ny sambotra jiolahy zato fiavina roa mirongo fiadiana anatonahy. Teo kianjany tepoly ahy isan'andro kanefa tsy ny samboronareo. Fa izao no raha voatendry ho anareo. Kanjakany ny herin'ny maiziny. Samboro izy. Ambeny tsara izy. Nitondreo miaramila tao androvy izy ary nisoa ny mpanjakan'i Jiosy. Tiny fitafinin'ny andriamanjaka. Vinanio hoe ny zavatra hitranga. Amonjy anay ve ianao ry andriamanjaka? Ianao ve no amonjy anay? Ity koa niaraka tamin'i Jesoa. Tsy manala azy raha matio a. Hitako niaraka izy ireo. Ndreto ny mpanompinao. Ahoana amin'ny fanajana ianao? Ianao koa anisan'ny reny. Tsy anisany aho? Tsy salasalana fa niaraka tamin'ity rangahy ity. Izy raha teo moa galileana. Ba ihany e. Tena tsy fantatro izay iza zavatra tena tianao lazaina. Nitodika nijery an'i Petera Jesoa dia tsaroan'i Petera ny teny tompo taminy hoe anio raha tsy mbola maneniny akoho dia andaha impitelo tsy mahalala ianao. Tompo, fona aminao izahay. Izay tianao atao. Dia atao miaraka ny abeniny herinao. Ianao izay namela ny helikonirazanay raha nanohitra ny teninao izy ireo. Ianao izay tezitra tamin'izy ireo kanefa tsy namongotra azy akory. Noho ny fitiavanao azy ireo sy noho ny fanekena nataonao tao amin'ny mpahatoka iny dia tsy nandaho azy ireo ianao. Vinanio izay namely. Vinanio izahay. Hamela ianao manaraka. Aoko izay. Aoko izay hoy aho. Eto amin'ny fitsarana izy. Ndao. Ny ao ndreo olondombo sorona anadina an'i Jesoa.
Lazao, ianao ve no mesia? Raha ilaza aho, tsy no ahakory ianareo. Nefa raha anontaniako ianareo dia tsy mba hamaly ahakory. Tsy ho ela intsony ny zanak'olona dia hipetraka eo akavanan'ilay Andriamanitra mahery. Ianao ary ve no zanak'Andriamanitra? Izaho tokoa no izy. Isika mihitsy no efa nandre izay nambarany. Dia hoe tena any amin'ny plato izy. Dau! Dia nentiny tany amin'ny Ponte Pilato izy dia ilay tsy nifadi-trovana indrindra tamin'ireo governora romanina fa olona anarivo ny nombohany tamin'ny azo fijaliana. Ary aninonety ianareo amin'ity andro vao maraina? Tratranay izy io nanodina ny sain'ny olona. Nanakorotana tao an-kianjan'ny tempolo koa izy. Inona ny sazam-piarina aminy? Meloa izy. Tsy hitako izay tena eloko ity lehilahy ity, tsy hitako. Hitanay fa meloka izy, mandrara ny olona tsy andohetra amin'ny amperora, manao ny tena no mesia mpanjaka e. Mpanjaka? Ianao ve no mpanjaka an'i Jiosy? Voalaza anao. Tany Galilea no nanombohany ary izao izy tonga aty. Tany Galilea? Galileana nga izy moa? Raha izany, aleo roda no hitsara azy. Tsy mbola eto Jerosalema ihany ve izy? Eto any amin'ny roda. Lazainao iza moa ny tenanao? Izavy ireo antsoinao hoe mpianatrao? Lazai ny maro fa mahay fagagany ianao. Mba anaovy hoe? Tompoko, nanodina ny vahoaka rehetra izy, mpanjaka no ilazany ny tenany. Ity ve? Mpanjaka? Tsarantitra ianao. Kapo mafy izy. Avrenao any amin'ny Pilato, faritany manko ity. Tsy hitako mihitsy izay heloko a tokony hahafaty ity lehilahy ity. Aoka izy ho fahaiziko kely aloha, dia avy eo alefako.
Tsy maintsy mandefa olombeloko anankiray ho anay ianao amin'izao pasika izao. Alefaso anay Barabasy. Zay. Barabasy. Fa vonoy le io. Alefaso anay Barabasy. Bomboy izy. Zay. Bomboy izy e. Ianao. Ianao. Kapoy izy. Sanor plato. Isso, Jesus. Não onde isso deve subir na minha posição. Oh, Cristo, isso não mexe. Nefa vao maika ny antsoantso mafy ireo fa tokony omboana amin'ny hazo fijaliana Jesoa. Dia namoaka didy Pilato ampamono an'i Jesoa fa nalefa ny Barabasy fa io no natao amponja dia izy nanao fikomiana sy nahafatolona fa i Jesoa kosa natolony azy mba omboana amin'ny hazo fijaliana. Mane no zai, sutrui re, sutrui, sutrui tu. Ve va vi Jerusalem. Azam tu mania. Va ina ro sin zana karo i tu manin. Fara zava te tak zo azamun miatam ni azmaint. Ina ni atam ni azmain. Anam penon tu pa. Iva va ku ano zai. Manso, abiet, naso, lajen, lajena, tianozo, lajen, twist, alem, lajen, alem, lajen, dao naso, manso, tianozo mande, naso zai. Thank you.
Azy raha io fa tsy fatiny akory zay ataony. Namonjy olo-kafa izy ka aoko hamonjy ny tenany. Vonjeo ny tenanao raha ianao ny mesia zany. Mila amin'ny azo fijaliana. Aneho famantarana iray zahay. Ary Jesosy no omboana teo anelanelan'olon-dratsy roalahy mba hatanteraka amin'ny faminaniana arak'izay voasoratr'ireo mpaminanin'Andriamanitra tao anjato maro tany aloha. Mba tena hafa kely keo ty akanjo ty zanitra io. Ty andao tsy aza tsy any zao le retsy dia atao an-tsapa. Lay vita andeha monitsy ataonao iny iny zao rehefa azonao. Ary teo ambony nasiana soratra hoe ity ny mpanjaka ny Jiosy. Vonjeo ny tenanao raha ianao ny mpanjaka ny Jiosy. Ianao mo no mesia. Vonjeo ny tenanao sy izahay. Matahoran'Andriamanitra fa maizina tony anao ihany no azony nefa izy tsy mba nanota. Tsaroa ve Jesosy rehefa tonga mpanjaka ianao? Lazaiko aminao, eo namiko ianao any paradisa. Anio
no ny tatao vovonana dia rakotra izy na faritra amin'ny manontolo hatramin'ny telo tolakandro. Citra ny zara roa ny efitra lamba tao an-tempoly. Raha io. Atolotro eo. Aminao ny fanahiko. Ary no nahita ny zavantrango ilay kapiteny dia nankalazan'Andriamanitra hoe: voninahitra ho an'Andriamanitra, tena olo-marina tokoa io lehilahy io. Josefa avy any Arimatia, anisan'ny mpitsara ambony amin'ny Jiosy, izay tsy nomikevitra tamin'ny namana dia nahazo alalana amin'ny Ponty Pilato mba handevina an'i Jesosa raha mbola tsy manomboka ny andro fivavahana tamin'ny maty masoandro. Azafady tompoko, anotrona ny faton'ny tomponay izahay. Tsara tokoa izany ka, nefa moa efa tombotra ny sabata. Ialady vao mangiran-dratsy dia nankany amin'ny fasana izy ireo mitondra zava-manitra efa voahomana. Hita amin'ny fefa voakitia ny ala amin'ny vavafasana ny vato dia niditra izy ireo nefa tsy nahita ny fatin'i Jesosa tompo. Nahoana no ataon'ny maty no tadiavanareo mivelona? Tsy eto izy fa efa nitsangana. Tsarovy izay nilazaina anareo, fony izy mbola tany Galilia. Ny zanak'olona dia tsy maintsy atolotra ny mpanoto ka ombona amin'ny azo fijaliana, nefa hitsangana amin'ny andro fahatelo. Niditra izahay.
Kanjo moa ny fatin'ny tompo efa tsy tao intsony. Ahoana? Tsy tao hoe fatin'ny tompo? Ary roa lany ny seho taminay. Anjely mamiratra, toy ny masoandro, ka nilaza hoe nahoana ianareo no mitady ny velona aty amin'ny maty? Marinae! Minoanay! Hitanay ireo, dia jere raha tsy mino, foana ny fasana, tsy tao ny tompontsika. Petera tokony hihinanay ianao. Niseho tamina mpianatra roa lahy Jesoa, maikery ireo eo amin'ny namana. Efa nitsangana tokoa ny tompo ary efa niseho tamin'ny Simona. Tsy nalala azy zahay raha teny an-dalana. Fa izy namaky ny mofo vao fantatray. Tany amosy, mahagaga raha tonga tany izy. Fiadanana ho anareo. Nahoana no mitebiteby? Ary nahoana no misalasala oponareo? Zaho, tanako sy ny tongotro, ary jereo fa izao ihany ity. Kasio dia ho fantatrareo. Ny matotoa tsy manana lofamatorana tahaka ny ananako izao. Izao ilay nambarako taminareo tany aloha fony aho teo aminareo. Fa izay rehetra voasoratra ny amiko ao amin'ny lalàna sy ny bokyn'ny mpaminany ary ny salamo dia tsy maintsy hotoa. Izao ny voasoratra ao. Ny mesia tsy maintsy hijaly fa hitsangana velona amin'ny andro fahatelo. Ary amin'ny anarany dia tsy maintsy hotoriana amin'ny firenen-drehetra ny fibebahana sy famelan-keloka. Mitomboka eto Jerosalema. Ianareo ny vavolombelony izany ka irahako aminareo ilay efa nampanantenany raiko. Fa mitoery eto tanàna, mandra-panafy ianareo ny hery avy any ambony. Tasy aro nareo any tompo. Efa nomena avokoa ny fahefanany an-danitra sy aty an-tany. Komandiana ianareo, ataovy mpianatro ny firenena rehetra, ka ataovy batisa amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Sady ampianaro hitandrina ny zavatra rehetra nanjodiako anareo. Ary indro amomba anareo mandrakariva, mandra-patonga ny fiafarany izao tontolo izao. Amen. Taloela be tany dia nolazain'ny mpaminany eo amin'ny soratra masina fa irahan'Andriamanitra ny Mesia hamonjy ny mpanota ka hampiavana azy amin'Andriamanitra. Ny fiainan'i Jesosy no porofo mazava fa izy mihitsy ilay mpamonjy nampanantenen'Andriamanitra fa irahany ho amin'izao tontolo izao. Hoy Isaia mpaminany hoe hanananaka ny virjinika hiteraka zazalahy, ary tanteraka izany. Ny herin'Andriamanitra no nahatonga ny Maria na dia virjiny aza hitoejaza ka niteraka an'i Jesosy. Fa voalazany soratra masina fa ny fahagagana momba ny fahaterahany no famantarana fa io zaza io no Mesia, ilay antson'Andriamanitra hoe zanany. Rehefa nahita an'i Jesosy ny olona dia efa nahita ny toetran'Andriamanitra sy ny heriny.
nanasitran'olona izy sady namelany elona ka nampanantena toerana ho azy ireo ao amin'ny fanjakany maharitra mandrakizay. Nanao solona ny ainy Jesosy ary niaritra famaizina ho famonjenany olombelona rehetra. Dia nitsanga no velona indray izy ka noporofony fa lehibe lavitra ny heriny noho ny heri ny fahafatesana. Hoy Jesosy ilay mesia, manana fahefanan'olotra ny haiko aho ary fahefanaka azy indray. Ny fiainany dia nifanaraka tanteraka tamin'izay voasoratra ny mpaminany fa ho fiainan'ny mesia. Voaporofo tamin'ny fiainan'i Jesosy fa marina ary tsy miova ny teny masin'Andriamanitra. Marina tokoa fa i Jesosy ny tenin'Andriamanitra. Ao amin'i Jesosy no manambara ny tenany amin'ny olona eran'izao tontolo izao Andriamanitra. Tonga Jesosy hanome fiainana be dia be ho antsika rehetra. Tamin'ny voalohany Andriamanitra nahary lehilahy sy vehivavy mba ho velon-tsambatra eo anatrehany. Saingy tsy natokan'Andriamanitra izy ireo ary tsy nankaton'ny didiny. Izany zava-mahamenatra izany no nampisaraka azy ireo tamin'Andriamanitra. Ambaran'ny soratra masina fa samy efa nanota ny olon-drehetra ary fahafatesana ny tambon'ny ota. Ny olona efa nanota dia tsy afaka mifandray amin'Andriamanitra. Tahaka ny nanomanan'Andriamanitra ondrilahy ho faty ho solon'ny zanakalahiny Abrahama no nandrahan'Andriamanitra an'i Jesosy hisolovoina ny taranak'i Adama. Nataony izany mba hahatonga izay mino sy matoky an'i Jesosy tompo hitoetra eo anatrehan'Andriamanitra. Ary noho izany, izay manaraka an'i Jesosy dia tsy ho elohana fa hiara-mitoetra amin'Andriamanitra mandrakizay. Noho ny efa tafatsangana velony Jesosy dia hoy izy tamin'ny mpianany, hotoriana amin'ny firenena rehetra amin'ny anarako fa Andriamanitra dia mamela ny heloko izay rehetra miala amin'ny toetra ratsy ka miverina aminy. Nilaza koa Jesosy fa haniraka ny fanahymasin'Andriamanitra amin'ireo mpanaraka azy, haneho amin'ny fahamarinana sady hanome azy ny fahefana hanaraka ny lalàn'Andriamanitra. Ilay vehivavy mpanota moa no nefa nibebaka tamin'ny fahotana ka tapa-kevitra hanaraka an'i Jesosy dia nilazan'i Jesosy hoe voavela ny heloko ao. Voavonjy ianao satria natoky ahy. Jesosy ilay mesia dia niantso ny olona naraka azy. Izay tapa-kevitra ho mpanaraka an'i Jesosy dia afaka manomboka ny fifandraisana aminy ka hiteny tahaka izao: Andriamanitra ray eo, marina ianao, misaotra indrindra noho ny fitiavanao ahy. Malahelo aho fa tsy nanaraka ny didinao sady nanota taminao. Misaotra anao naniraka an'i Jesosy ho faty teo amin'ny hazo fijaliana isolo ahy ary nitsangana tamin'ny maty. Misaotra fa izy no nibaby ny sazy tamin'ny fahotana vitako. Izao dia maniry anaraka ny lalanao ka andray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ahy. Misaotra anao namela ny heloko rehetra ary nanokatra lalana hiarahako mitoetra aminao mandrakizay ao amin'ny fanjakanao. Mangataka anao aho mba omeo ny fanahy masinao ho ato amiko sy hitarika ahy amin'ny lalanao. Izy ane hanome hery ahy hitiavako anao amin'ny foko manontolo sy hivelomako amin'ny fomba ankasitrahanao. Ankalazanao ane ny olon-drehetra na aiza na aiza eran'izao tontolo izao. Amen. Hoy Jesosy momba ireo mpanaraka azy: ny ondriko mihainy ny feoko ary izao mahalala azy ary izy manaraka ahy. Ny mpanaraka an'i Jesosy dia miara-miangona amin'ny olon-kafa ty azy koa, miresaka amin'ny isan'andro, mianatra ny teniny ao amin'ny soratra masina, miezaka anaraka ny diany koa sady manambara azy amin'ny hafa. Mitarika azy Jesosy ary mampahery azy amin'ny herin'ny fanahy masina mitoetra ao am-pony. Ranketi ny an-tsaina ny tenin'i Jesosy fony izy niakatra ho amin'ny seza fiandrianany any an-danitra. Nomen'Andriamanitra ny fahefana rehetra any an-danitra sy tian-tany. Tokony ho omeko fa miaraka aminareo mandrakariva mandra-pahatapitra izao tontolo izao.